Miavako malala ao amin'ny tompo ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosa Kristy tompontsika. Amen. Andro mpifaliana, andro mpiravoravona. Izany no misongadina amin'ity mofinainantsika anio ity. Isaia toko faharoa ambin'ny folo ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaenina. Andro mpifaliana, andro mpiravoravona. Miverina indroa eto amin'ity teny ity ny teny hoe amin'izany andro rano, ilay andro iposahany mazava ho an'ny Jiosy, ho an'ilay vahoaka voafidin'Andriamanitra. Ilay izany andro rany izay ivoahan'ny solofo mitsimoka avy amin'ny Jese. Amin'izany andro rany ilay hiavian'ny Mesia de ho tonga andro mpifaliana, andro mpiravoravona ho an'ny Israely. Andro mpifaliana fa amoaka ny mpifatotra, ny mpamonjy, ilay solofon'i Jese anafaka ny nampahoriana, hitondra fanafahana izay mbola voageja sy voafatotra. Ary andro mpifaliana satria tsy hisy intsony ny ranomaso na ny fitarainana na ny fahatezerana fa ho fifaliana lalandava ny an'ny olona Andriamanitra. Ry havako malala ao amin'ny tompo, ambara eto fa ilay fiavian'ny Mesia no hitondra fanantenana vaovao ho an'ireto vahoaka Jiosy ireto. Ka ny tany ampifatorana, tany ampahavabona ho afaka, ireo zay ny elim-patrany de ho angonina indray hiverina ho ao amin'ny tanin'Andriamanitra, ilay tany voafidy. Ary akoatran'izay dia ambara eto fa hitondra fifaliana lehibe, hitondra famonjena, hitondra fanavotana ho an'ny olony Andriamanitra. Antso ary no ataon'ny Isaia mpaminany, antso anaovana andro mpiobiana, andro mpiravoravona, miantso ny vahoaka mba hifaly ka miteny hoe amin'ny fifaliana no atsakanareo rano amin'ny loharano mpamonjena. Eo amin'ny andininy fahaenina dia miantso hoe miantso mafy sy miobiry mponina ny ziony fa lehibe lehibe eo afovoanao ny ray masiny Israely. Ry havako malala ao amin'ny tompo, ny fahatongavan'ilay Mesia, ny fahatongavan'ilay Jesosy Kristy no fahatanterahany ity solofo mitsimoka avy amin'ny fototry Jese ity. Jesosy Kristy tonga tety amin'izao tontolo izao no mamelona fanantenana indray an'izao tontolo izao. Ny fahatongavan'i Jesosy Kristy tety amin'izao tontolo izao no mitondra fiainana vaovao indray ho an'reto vahoaka voafidy ireto. Ho antsika ankehitriny koa izany ry havako, afaka manantena sy mandray izany fifaliana vaovao atolotr'Andriamanitra antsika izany isika, indrindra amin'izao fankalazana ny krismasy izao. Krismasy andro mpifaliana, andro mpiravoravona ahatsiarovantsika ilay famonjena nentin'ny Kristy tety amin'izao tontolo izao, ilay famonjena izay tonga ho an'ny olona rehetra. Eny, famonjena izay mamelona ny fanantenana izay rehetra diso fanantenana, izay rehetra mamoy fo, izay rehetra kivy sy ketraka amin'izao fiainana izao, mibanjina an'i Jesosy Kristy, ilay famonjena ho antsika amin'izao vanim-potoana ny krismasy izao. Ataovy andro mpifaliana ry havako, ataovy andro mpiravoravona ny fankalazana ny krismasy amin'ity indray maka ity. Ataovy lavitry ny atezerana, lavitry ny fanaintainana, lavitry ny
ataontsika hoe karazana fiferetanaina maro samihafa, satria efa tonga Jesosa Kristy hitondra famonjena ho amin'izao tontolo izao. Mampahery antsika rehetra ary havako, iaina zany andro mpifaliana, andro mpiravoravony zany, santaritsika ety an-tany, iainantsika amin'ny andro Krismasy ary ivelomantsika amin'ny fahatanterahana sy amin'ny fahafenoana rehetra rehefa tonga any amin'ny fiainana mandrakizay any amin'ny tompontsika isika. De hon'Andriamanitra irery amin'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Tompo Andriamanitra rainay tsy toa, misaotra sy mideranao izahay noho ny fahasoavanao sy ny fitiavanao, lay mamelona famindram-po sy fiantrananay, lay Andriamanitra mamelona ny fanantenanay izay kivy sy ketraka ny amin'ny fiainana indro havozonao sy veloninao isan'andro. Todika manokana izay tompo amin'ireo rehetra, indrindra ny vahoaka ao anatiny ny izay manana hetaheta mila vonjy, izay ambany fivelomana, izay mitafy akanjo vorokitsay, izay misakafo ambany fotra, eny ireo izay tsy manakialofana, tsy manakiantranona amin'izao andro noely izao, tompo omeo ny fifaliana sahaza azy izy ireny. Angatahanay sy ataonay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen.